Andeha fanambarany marika ara-pahalemana reny de sotra na valina ianazy anjemety fina marika ara-pahalemana no ampy zay a ny hitaritana ny vahoaka malagasy a hihidina an-dalambe andrasa aloha ny vokatra avokany seny andrasa aloha ny vokatra avokany asese a de mazaka ekeo izay vava nataonao tena amin'ny TVM fa hanaika an'izay vokam-pifidianana eo anao ny asoavo ataonay amin'ny tomba ny marika ara-pahalemana de sotra aza mety ho rebireben'ny président hidina an-dalambe ianareo amin'ny tsy fanakena ny vokam-pifidianana fa matoa ireny zany ny vokatra misy a de ireny ny safidy ny vahoaka malagasy alao ny vahoaka malagasy mba hananao filoha malagasy tanora hananao filoha malagasy vaovao mendrika ho an'ny madagasikara ary azadino fa raha ny programa anasan'ny marika ara-pahalemana no ampitahana amany ny eman'ny président Ian Rajoelina de resy lavitra ny manifestonga marika ara-pahalemanana noho izany ny vahoaka malagasy ankehitriny a de resy lahatra amin'ny programany Ian Rajoelina eo le miamia eo le resaka alatsombo asiana pisy a eo le resaka tanamasoandro fa mpandosoana be dabe ho atao amin'ny faritra tsirairay a ka ho anay tanora de resy lahatra amin'ny programany Ian Rajoelina matona no ananazy zato isan-jato a indrindra ny TMM amina fito ambin'ny folo distrika misy eto Madagasikara ary anisan'izany ny asanay mafy ho an'ny président Ian Rajoelina tena amin'ny deuxième arrondissement somary misy olona tamin'ny fifidianana moa teny nefa amin'ny faran'le izy a ny lamina ihany azadiny fa tena amin'ny deuxième arrondissement Ian Rajoelina dia nisy anazy vatiny indrindra teto Antananarivo fa tsy araka ny filazany tomba ny marika ara-pahalemanany hoe resina Ian Rajoelina teto Antananarivo raha nisy boribory tany enina eto Antananarivo a dia ny telo a nitarika Ian Rajoelina ary ny telo kosa no nazahoan'ny marika ara-pahalemanana apahana dikan'izany rehefa sy tiany vahoaka anao ndre matofolo marika ara-pahalemanana dia mahaiza mionona angamba ny tsisy azo atao fa miandrasa ny 2023 ndray na ny 2028 ndray fa andray ianao ny fananjana amin'ny président fa raha zao fotoany zao anao ny itondra vahoaka greve tsy hoekenao akory ny vokam-pifidianana fa mbola sy namoaka ny seni mbola sy namoaka ny ACC dikan'izany a fiasiana ady zany a fitaritana ny vahoaka ho any anaty lavaka indray zany raha zao fahatranony vahoaka zao no mbola ho asiana greve indray mandeha ho anay tanora tsy manaika an'izany farany a manana fahendrena ohatra ny nataony ngay ery rajonary mampianina rehefa nahazo an'le 8% izy fisarahany vahoaka malagasy tamin'ny asa vitany ireny dia nahinangina izy a nahinahaza teny izy a dia mianjy ny fifidianana manaraka ho avy indray.